marina araka ny ambaran'ny Jaona. Marina araka ny ambaran'ny bokin'ny Jaona, satria araka ny efa hitantsika teo a, dia ny Jaona toko fahavalo ambin'ny folo andinin'ny fahavalo ambin'ny telopolo nahitantsika an'le teniny Pilato hoe inona ny marina, dia loha hevitrintsika zany, inona ny marina. Dia rehefa avy eo a, rehefa avy nanontany zany izy, dia nivoaka nakeo amin'ny Jiosy ndraika nyteny taminy hoe tsy hitako izay elona dia kely akory aza. Any hoe ohatra ny olona rehetra ve? Mieritreritra foana ny olona rehetra hoe zaho efa manana marina dia tsy mila ny marina fefa haiko izany, tsy ilaiko izany. Ohatr'izay ve Pilato sa Jesoa Kristy a mpanao an'izany izy a? Ohatrany tamin'ny Herôda zao dia tsy niteny mihitsy izy tamin'ny Herôda nakely ato, satria efa feno ny kapoka, tsy mila tenenina ntsony ianao hoe ianao ny zavatra ridicule ny tadiavinao fa tsy te henony marina ianao, noho izany tsy miteny aminao ntsony a. Izay koa ve ny nataon'i Jesoa Kristy amin'ny Pilato a, sa inona ny tranga fa tsy mivaliany le izy? Rehefa jerentsika nefa ny bokin'ny Jaona ray manontolo a, dia hitantsika fa valian'i Jaona io marina io, le marina eto zany le verite a, aleteia io teny io a, io teny verite io a, dia iny sivy amby zato no ampiasana anazy eo amin'ny testamenta vaovao, satria teny grika manko ity dia eo amin'ny testamenta vaovao zany. Iny sivy amby zato ny verina eo amin'ny testamenta vaovao a, dia jereo fa mihoatra ny dimy amby efapolo a Jaona no mampiasa azy. Zany hoe efa atsasany latsaka kely zany dia Jaona rery no mampiasa n'io teny verite aleteia io. Hitantsika fa Jaona zany tena manambara miresaka n'ity resaka verite, resaka mariny teo anaty Baiboly. Iny dimy amby roapolo izy ao amin'ny filazantsara, fa ireo dimy amby roapolo amin'ny filazantsara ireo a, mibetsaka raha amin'ireo dia le ilazana anazy hoe ao filazantsarany Jaona no tiako lazaina. Dimy amby roapolo izy ao amin'ny filazantsarany Jaona, dia ny roapolo izy ao amin'ny epistiliny. Eny lazaintsika hoe tena Jaona mihitsy no miresaka n'ity marina ity zany, dia ho fantaritsika hoe inona ndika marina amin'ny Jaona. Raha ny filazantsara hafa izy a, indre mandeha fotsiny matio mampiasa an'io aleteia io, ndre mandeha monja. Intelo marika ary Lioka koa intelo. Raha mahita nareo amin'ny baibolinareo dia na izay marina justice juste, na izay amen. Hitanareo rehefa miteny Jesoa hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa izay zao dia findroa, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, tsy miteny aleteia izy hoe aleteia dia aleteia tokoa, fa ny tena tiny lazaina amin'io hoe lazaiko aminareo amen dia amen. Izay ny tenenany any zany, amen dia amen, ny dikany hoe marina dia marina tokoa, na juste na inona, fa tsy verite no navireno iresahany Matio sy Marika ary Lioka anazy. Izany hoe fito fotsiny zany marina ao anaty filazantsara anankitelo. Ny hevitry ny aleteia zany a, dia mety manana ny hevitra mahazatra teo izy hoe firindran'ny saina sy ny zava-misy. Ohatra Jaona toko fahenina ambe folo andinin'ny fahafito, fa milaza ny marina aminareo a, io milaza ny zava-misy aminareo a, mahatsara anareo ny felako, fa raha tsy miala dia tsy ho avy aty aminareo ny mpananatra, fa raha mandeha dia irahako aty aminareo izy. Io zany lay heviny mahazatra an'lay aleteia ao amin'ny Jaona. Manomboka amin'izay heviny mahazatra zay izy a, katrany amin'ilay fanambarana faran'izay goavana indrindra. Inona fanambarana goavana indrindra momba marina? Izany lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy olona mankany amin'iray afa-tsy amin'ny alalako. Zay la voix, la vérité, la vie, 3V, lalana sy fahamarinana ary fiainana. Zay zany dia ao anatin'izay rehetrarehetra zay, eo zany no jerentsika hoe inona ny atao hoe marina, inona ny marina araka ny Jaona. Eo ny jerentsika, inona zany ny hevitry ny hoe marina, inona ny marina? Zay le lazainy nanontaniany Pilato a
dia ho valintsika izay. Anakitelo no hitako. Voalohany a, fifandraisan'ny marina sy ny fiainana. Marina sy fiainana. Telo no hitako a. Voalohany ity izany. Ny marina izany a, ny fiainana eto izany tsy le la vie a, fa le fiainana kristiana. Ny fitondran-tenan'ny mpino, izay le marina lazaiko eto, io. Le zavatra ataon'ny mpino, marina resahan'i Jaona izany dia ny zavatra ataon'ny mpino. Ny Jaona voalohany, toko voalohany, andininy fahaenina no miresaka azy hoe raha hoy isika manana fiombonana aminy isika kanefa mandeha maizina dia mandaingy isika ka tsy manao ny marina. Io hitanareo manao ny marina. Izany hoe zavatra atao izany le izy. Zavatra atao tsika, tsika mpino, izay ny marina. Ah, jerentsika ao anatin'ny contexte anio araka ny mahazatra andininy fahadimy ka hatramin'ny fahafolo. Jaona voalohany, toko voalohany, andininy fahadimy ka hatramin'ny fahafolo. Ary izao ny teny reninay tamin'ny kambaranay aminareo. Andriamanitra dia mazava ary tsy misy maizina akory ao aminy. Raha hoy isika manana fiombonana aminy isika kanefa mandeha maizina dia mandaingy isika ka tsy manao ny marina. Fa raha mandeha amin'ny mazava isika tahaka azy ao amin'ny mazava dia manana fiombonana isika ary ny ran'i Jesoa zanany manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Raha hoy isika tsy manana ota isika dia mamita-teny isika ary ny marina tsy ato anatintsika. Raha miaiky ny fahotantsika isika dia izy izay matoky sy marina dia mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Raha hoy isika tsy nanotsika dia mampandainga azy ary ny teniny tsy ato anatintsika. Mahafinaritra be ny firindran'io teny io. Rehefa mamaky tsika dia mamaky ohatr'izany fotsiny dia teny efa hay dia vakiana ohatr'izany fotsiny, atao tsy enjera. Fa rehefa mamaky an'io tsika dia mahita hoe misy zavatra anankiroa averimberiny izany a, ny ray pozitifa dia ny ray negatifa. Ny pozitifa dia averiny intelo le teny hoe raha hoy isika. Any hoe tsy marina izany tsika rehefa tsy mifanaraka amin'ny ataontsika ny zavatra tenentsika raha hoy isika, averiny intelo izay. Dia avy eo anelanelany eo indroa lazainy amin'izay hoe izao isika le mandeha manao ny marina. Jerena vakintsika le izy. Ny andininy fahadimy a, io le déclaration, io le fahamarinany universel tonga dia mipetraka fotsiny hoe Andriamanitra dia mazava ary tsy misy maizina akory ao aminy. Izay ny fahamarinana mipetraka. Fa marina isika raha mifanaraka amin'izay ny zavatra tenentsika. Dia ity izao le raha hoy isika voalohany. Raha hoy isika manana fiombonana aminy isika kanefa mandeha maizina dia mandaingy isika ka tsy manao ny marina. Mandainga izany satria tsy mifanaraka amin'ny zavatra tenentsika ny zava-misy ataontsika. Satria tsika milaza hoe manana fiombonana amin'ilay Andriamanitra mazava nefa tsika mandeha maizina. Dia ny fahamarinana resahany a pozitifa dia izao hoe fa raha mandeha amin'ny mazava isika tahaka azy eo amin'ny mazava dia izay tsika no manana fiombonana. Tsy le izay telentsika izany no izy fa izay ataontsika mandeha amin'ny mazava tahaka azy eo amin'ny mazava dia manana fiombonana isika ary ny ran'i Jesoa zanany manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Io le raha hoy isika voalohany. Nandiny fahavalo, raha hoy isika faharoa, zavatra teneninao tsy mifanaraka amin'ny ataonao. Satria ianao miteny hoe tsy manana ota isika, dia hozy izy Jaona hoe tsy marina izany satria mamita-teny tsika ary tsy ao anatintsika ny marina. Fa ny pozitifa andiny fahasivy, raha miaiky ny fahotantsika kosa isika, izy izay matoky sy marina dia mamela amin'ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Izay ny marina. Io a efa misy any versea ihany a, efa mandeha ny fampianarana imbetsaka efa resahana an'io. Raha hoy isika, io le fahantelona, zavatra tenentsika tsy mifanaraka amin'ny ataontsika, tsy nanoty isika, izay ny zavatra teneny, ah izaho tsy nanoty e, dia mampandainga an'Andriamanitra isika ary ny teniny tsy atao anatintsika. Izay. Hitanareo, mirindra tsara mihitsy ilay izy hoe izao ny teneninao a, izao ny marina. Izao ny teneninao a, izao ny marina. Izao ny teneninao. Izay.
dia ho dinia tsika amin'izay izany ilay izy nyfandehany jaona voalohany toko voalohany andiny fahaenina ny fanaovana ny marina zany fandehanana marina ny verite a dia miankina feno amin'ny filazana ny marina zay mifandray tsara tokony mifandray ny zavatra teneninao raha ho isika sy ny zavatra ataonao tenena hoe raha ho isy ho ianao hoe manana firaisana amin'andriamanitra tsy manana ota tsy manota rehefa zany ny teneninao a dia tsy marina ianao zay tsy manao marina ianao fa raha mandeha mazavy ianao ka miaiky ny fahotanao dia matoky sy marin'andriamanitra dia manampy ianao asika ilay mandeha mazava zany a zavatra atao fiainana kristiana zany tsy hoe tsy manota mihitsy fa ny kristiana mandeha mazava dao ny natao hoe mandeha mazava satria andriamanitra mazava dia ao amin'andriamanitra izy mandeha rehefa maizimaizina ianao mandeha na malotiny akanjonao tsisy mahita hoe malotiny akanjonao satria maizimaizina fa rehefa mandeha mazava ianao tonga dia hita daholo le petipetina rehetra amin'ny akanjonao hoe misy maloto iny dia ohatr'izay ny atao hoe mandeha mazava asehonao hitanao hoe e miaika ianao hoe e nanota e tsy mety fa ny olona izay milaza ny tenany foana hoe e zay marina e zay tsy diso mihitsy e zay tsy manota mihitsy e mety daholo zay ataonay e zay efa voavonjy e zay efa voafidy e sy ny rehetrarehetra izany mandainga zany tsy manao ny marina satria manafina ny tena izy nefa tsika niaraka amin'ilay andriamanitra mari mazava e tsy misy maizina kory eo aminy ka ny fanaovana ny marina zany ny fiainana kristianina raha manao ny marina verite izy a dia miankina feno amin'ny zavatra lazainy hoe marina ve ny lazainy mifanaraka amin'ny zava-misy ve ny lazainy zany hoe manohitra ny lainga zany izy le nydetena raha hoy isika raha hoy isika raha hoy isika lainga daholo reny raha hoy isika reny fa tsisy olona tsy manota zany na tsy manam-pahotana zany na tena hoe manafiraisana amin'andriamanitra nefa manota dia mahakasika ny zavatra lazainao mahakasika ny fiainana rehetra zany a toerinao zay nyanao ny atao hoe manao ny marina zay ianao no marina io mandeha maizina raha mandeha maizina sika dia mandaingy sika ka tsy manao ny marina mandeha maizina zany miafinafina miafinafina rehefa mijangajanga ianao na inona miafina daholo ny olona manao an'izany fa tsisy manao an'izany akariary dia mandainga ianao tsy manao ny marina ianao zay ny andinin'ny fahafitoko voalohany raha mandeha amin'ny mazava kosa nefa tsika dia manana firaisana dia eo tsika na dia hita raha nyfahotantsika dia ngezabelona zany hoe raha ny jesosy zanany no manadio atsika ho afaka amin'ny ota rehetra rehefa miaiky ny fahotantsika sika milaza n'la otantsika hoe nanota tena ratsy ny ota nataoko ohatra nataon'andriamanitra fa tsy hoe foana am'izay ota rehetra mety nataoko aminao na hoe aa ny anina ngeny diso tamin'iny ny amboteiazy ny natara sy loatra zany a rehefa miaiky ny fahotantsika sika matoky sy marina izy ny mamela amin'ny fahotantsika ary manadio atsika ho afaka amin'n tsy fahamarinana rehetra tanareo ny fiainana kristiana zany le fiainana mandeha amin'ny mazava mandeha hitan'ny olona rehetra tsisy afina fenina fa rehefa misy tsy mety ataonao satria olombelona ianao tsy maintsy manota ihany dia miaiky an'iny ianao dia azo antoka fa melakeloka fa amin'i jesosy kristy zay ozy izy le hira zay tiako be hatramin'izavo converti hatramin'izao fa tamin'izaho moa zany efa telopolo taona lasa tsy malaza tsony le izy hoe tsy anjelina masina hatrany amboaka izahay fa mpanota voavonjyny jesosy zanaky ny ray tena zay mihitsy tsika timpiseo milay be ny kristianina hoe tsy mety iso tsy mety manota mihitsy fa zao avelan' jesosy elo dia zay mahatonga antsika samy mandeha amin'ny mazava zay ny fiainana kristiana zay ny atao hoe manao ny marina zay ny fiainana amin'ny fahamarinana ka jaona eto zany a dia mitona ny mpamaky azy andray an'la teny fahamarinana ambaran' jesosy kristy taona mpamaky aza ndray ny teny fahamarinana ka io teny fahamarinana io nefa mifandray amin'ny toetra an'andriamanitra inona ny toetra an'andriamanitra andriamanitra dia mazava zay le lazai ny andiny fahadimy tery andriamanitra dia mazava ary tsy misy maizina kory eo aminy dia rehefa mandray an'ilay kristy ianao
dia manana izay toetra an'Andriamanitra izay ihany koa ianao hoe mandeha amin'ny mazava izay lasa mandeha amin'ny mazava koa ianao izany a satria ao amin'ny mazava ao amin'Andriamanitra izay mazava amin'ny fandehanana amin'ny mazava izany ny andraisana an'io telo fahamarinana io ny andraisana ny marina dia rehefa mandeha amin'ny mazava tsika dia mandray ny asa nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana tsika mandray famelan-keloka tsika fa rehefa tsy mandeha amin'ny mazava tsika fa fenifenintsika dia miseho marina tsika dia tsisy ilantsika an'i Jesosy maty teo amin'ny hazo fijaliana fa matimaty ho azy teo izy tsika rehefa marina koa tsika rehefa mahavita manamary tena koa dia izay a tsy mampandeha azy dia rehefa mandeha amin'ny mazava tsika izany dia izay tsika ny atao hoe manao ny marina manao faire la vérité izay mihitsy izy amin'ny poiomena aleteia faire la vérité manao ny marina tsika le marina eto izany a fiainana kristiana fiainana mandeha amin'ny mazava ao amin'ny mazava ao amin'ilay Andriamanitra mazava le fiainana eto tsy hoe akory hoe tsisy resaka saina mihitsy ao amin'ny jaona izany a hoe ny marina ambaran'ny jaona izany dia tsisy resaka le saina hoe fanarahan'ny saina sy ny zava-misy tsy hoe izay akory satria ny jaona toko fahavalo andinyny faraika amin'ny telopolo sy roa amin'ny telopolo izy dia niteniny izany tsara hoe ho jesosy tamin'ny jiosy izay nino azy raha maharitra miteniko ianareo dia ho fantatrareo dia ho mpianatra tokoa ka ho fantatrareo ny marina ary marina hanafaka anareo tsy ho andevo hitanareo maharitra amin'ny teny io lay mandray an'la teny fahamarinana dia lasa afaty dia lasa mahalala ny marina zany hoe misy fahalalana misy saina ampiasaina ao izany ampitahaina amin'ny zava-misy ainana fa teo ny anjorina la nyresahany teo izany dia hoe ny zavatra teneninao ve mifanaraka amin'ny zava-misy amin'ny fiainanao ny olona mandeha amin'ny mazava sy mandeha amin'ny marina dia mifanaraka amin'ny zava-misy ny fiainana eto indray a le marina fantatrao ve le marina ao amin'ny sainao dia iny ny fanaraka amin'ny zava-misy manafaka anareo tsy ho andevo io koa fefanaotsika eto amin'ny gasmmb foana dia ohatr'izay koa ny ambara eto efa nlazaiko tsara le marina eto izany dia ny fampianaran'i kristy io no marina nyteniko nyteniko ny marina dia mipino a mahalala an'io marina io mipino izay nylazainy eo amin'ny jaona voalohany toko faharoa andinyny faraika amin'ny roapolo hoe tsy noho ny tsy hahafantaranareo marina no nanoratako taminareo fa noho ny hahafantaranareo izany sy noho ny tsy fisiny lainga avy amin'ny marina hitanareo efa mahafantatra ny marina raha voampino anao dia mahafantatra ny marina ao amin'ny marina mahalala ny marina mandre ny teniny kristy dia mahalala ny marina jaona faharoa toko voalohany izaloha olona mamangy ny tompoko vavy voafidy sy ny zanany izay tiako amin'ny fahamarinana ary tsy izay ihany fa izay rehetra mpinoko dia nilazany azy hoe tsy izay ihany a fa izay rehetra mahalala ny marina koa io dia mamangy ny tompoko vavy voafidy sy ny zanany ny mpino izany dia mahalala ny marina satria mandre ny teniny kristy tsy maintsy mandre teniny kristy aloha ianao izay vao mpino dia izay ianao dia mahalala ny marina ianao izany fa le fahalalana marina eto izany lasa resahany jaona dia tsy fahalalana ratsaina fotsiny hoe fantatro izany fa misy ny marina fa fiainana zavatra atao isan'andro fiainana ny fahamarinana mihitsy ilay atao hoe mahalala ny marina fandehanana amin'ny mazava le nyresahantsika teo izay ny atao hoe mahalala marina mandeha amin'ny mazava ny marina izany hoe manao marina dia tena fitondran-tena ny kristianina mihitsy satria izy mahalala marina mandeha amin'ny mazava dia mitondra tena marina izany ny kristianina jaona faharoa toko fa jaona faharoa andinyny fahefatra hoe faly indrindra satria misy hitako ny zanako sasany mandeha amin'ny marina araka ny nandresantsika didy tamin'ny ray tanara faly be jaona rehefa mahita ny kristianina mandeha amin'ny marina satria izay no le didiny raisina avy tamin'ny ray mila mandeha amin'ny marina mahalala ny marina tsika dia mandeha amin'ny marina fiainana izany le marina araka ny lazany jaona azy jaona fahatelo ndray andinyny fahatelo sy fahefatra ti haintsika tsara ty fitenintsika ohatra izao izy faly indrindra
fa ny Israela tonga ka nanambara ny fahamarinanao sy dia nandehananao amin'ny marina. Nandehananao amin'ny marina. Tsy manana fifaliana mihoatra noho izany dia nandrenesako fa mandeha amin'ny marina ny zanako. Fitondran-tena kristiana, fitondran-tena tsara zany le mandeha amin'ny marina. Dia sarotsiny izao tontolo izao zany. Mamaky jaona ihany ianao vao mahita hoe mandeha amin'ny marina, mandeha amin'ny fitondran-tena kristiana fanaraka amin'ny teniny Kristy. Zay. Ka ny dikany hoe mandeha zavatra tao a. Peripateo, zay dikany amin'ny teny Greek. Misy zavatra taonao zany matoa mandeha eo. Dia le zavatra taonao a, fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Mandeha amin'ny marina, mankatony ity marina ny tenin'Andriamanitra, fandehanana amin'ny marina mankatony tenin'Andriamanitra. Zay le atao hoe mandeha amin'ny marina dia lazainy jaona zany. Ka amin'ny alalan'ny zavatra ataontsika sy amin'ny alalan'ny fiainantsika isan'andro zay no ahitana hoe manao ny marina isika amin'ny fiainana. Zay le hoe marina sy ny fiainana amin'ny ataontsika no hitantsika hoe ao amin'ny marinatsika. Ahitantsika hoe ao amin'ny mazavatsika. Tahaka azy ao amin'ny mazava ozy izy a, dia manana fiombonana amin'Andriamanitra tsika amin'izay. Fa tsy jaona ihany maneho an'izany a, fa Baiboly manontolo a, dia ahitana an'izay foana hoe ny fiainana andehanana ny marina, ny fiainana dia fandehanana ny marina. Genesis toko fahefatra amby roapolo andininy fa fito amby roapolo le fa Genesis toko fahefatra amby roapolo andininy fa fito amby roapolo. Sady ny teny hoe isaorana ane ny tompon'Andriamanitra Abrahama tompoko izay tsy nanaisotra ny famindrapony sy ny fahamarinany tamin'ny tompo fa notantanany tompo teny an-dalana tamin'ny tranony avan'ny tompoko. Io tsy nanaisotra ny famindrapony sy ny fahamarinany tamin'ny tompoko. Andriamanitra zany a dia mitana ny fahamarinany satria Andriamanitra manatanteraka ny teny fikasany. Hitay anao a, hita izay manisy soa anao a, dia io lay ataon'Andriamanitra io. Mitana ny teny fikasany, mitana ny fahamarinany a, no tantanany tompo teny an-dalana ho aty an-tranony avan'ny tompoko. I Abrahama le tompony io a, zay. Ny fahamarinana zany amin'Andriamanitra dia fatokiana, fidelite. Tena fidèle Andriamanitra. Ozy tsy nanaisotra ny fidélité any tamin'ny Abrahama Andriamanitra, fa fidèle Andriamanitra toetra matoky le fidélité, le fahamarinana. Mandeha amin'ny marina zany a dia fidèle ny dikany, matoky, azo antoka, azo atokisana. Zany toetra ny kristiana.